Eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana izay ihany dia nanome tokony ministry ny fambolena sy ny fiompiana arivo rakoto vao kosa androany ny talepanatanteraky ny ITC na ilay ivotoerana iraisam-pirenena momba ny varotra Arantxa Gonzalez fa hanohana ny Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fambolena manaraka ny kalitao sy ny fitadiavana tsenam-barotra lehibe iraisam-pirenena. Ny famerina tosika sy ny fahitana lalambatra lehibe ho an'ny vokatra ny fambolena sy fiompiana malagasy io no nivoatra tao anatin'ny fionan'andriamatoa rivo rakoto vao ministra anivon'ny fiadidianan'ny repoblika amin'ny sahana ny fambolena sy ny fiompiana tamin'ny andriamatoa Arantxa Gonzalez talepanatanteraky ny ivotoerana iraisam-pirenena ho amin'ny varotra na ny ITC tsapa fa kely ny famokarana Madagasikara ireo voly fihinana na ny culture de subsistance ary mila ezaka ny fampiakarana izany voly izany. Anisan'ny mbola ezaka lehibe ho an'ny Madagasikara ihany koa ny fandrindrana miasa andreo tompony anankiray isatsokajiny ahafahana manatsara izay sehatra ny fambolena sy ny fiompiana izay indrindra ny famokarana ho an'ny tsena lehibe iraisam-pirenena. Fa mitsimitsy ny resakay ary hita mitsisy fa tena olona professionnel mana expertise be satria ny atao ministeran'ny agriculture sy élevage zao dia mamoaka ny fitenenana hoe varotra aloha vao mamokatra vendre avant de produire satria dia mitodika any amin'izay tsy an'izay tsika izay ihany ny ampisonotra ny fialikarenany ambanivohitra mpilazantsika ombenimbeny zany zay dia mifanoho tsara satria zareo manany expertise. Ny anisan'ny tenany fampiresahana amin'izay zao dia le resaka foana hoe le norme amin'ny qualité potentiel ananantsika afaka mamokatra betsaka tsika fa raha ohatra tsika amokatra ka tsy ho lafo zay no ratsy indrindra zay milafin'ny ekonomika. Ka ny fanampiana amin'izao fotoana izao zao ohatra miteny ohatra aminareo hoe ny laboratoire végétal expertise amin'izany a dia ifampijery aminay izy satria izay ny afahantsika miampitany amin'ireo tsena misokatra amin'izao fotoana izao eo opportunité angeza be be dia be mitady ary zany mahatonga andry zareo tonga aty satria fantany fa raha mity faritra ty ity a dia tsika ny tena tokony ho sombotra tokoa fa misy fepetra tokony tsy mbola vitatsika eo any koa zany fanamorana amin'ilay ataoko hoe fanarana ato anatiny resaka gise unique resaka coordination andrana ministera anakiroa ohatra ny commerce sy ny agriculture mba afana mampifandriana amin'izay manamora n'ilay vezivezem-bitana sy ny tsena hoe aiza le tsena tena misika zareo any Geneva any amin'ny OMC a dia manana zanytrakevy zany izy dia zay no iarahantsika. Fa nisan'ny mbola ezaka lehibe ihany koa Madagasikara ny ahafahana mamokatra anatiny ny fanarahana fenitra indrindra amin'ny fitadiavana ny tsena lehibe iraisam-pirenena izay mitaky fanarahana fenitra matianina tokoa.